Katsaka amin'ny fotoana rehetra. C'est la, c'est la fête de la musique. Satrinay aza andeha hivoaka ary ivelan'ny ivelan'ny tanàna tonga dia mivoaka matos dia mitendry. Fa d'autant plus isaorana ny Alliance ny antso. Ny anahy zany ny gadona ataoko dia mozika traditionnel gasy, base-na traditionnel gasy izy fa plutôt avy any avy any avaratra ilay izy. Fa ça n'empêche que manao mozika traditionnel Madagascar ihany dia ny mélanger-na amina son moderne comme le rock, plutôt jazzy dia afrobeat. Dia izay anatin'izay revy izay no nataoko anarany hoe Zaotoko. Tokony ho velomina foana ny mozika satria ny fiainana mila mozika. Ny gadona ataon'i Bakomanga zany a, Bakodrazana, Betsimisaraka, Sakalava, Merina, Antandroy, Betsileo. Ny olana sedrainay koa dia betsaka, betsaka ihany satria ny tena zany a no miahy ny fiainan'ny tena sy miahy ny tariky ny tena rehetrarehetra. Zay zany manantena sady mino fa ho tsara be ny vakodrazana malagasy satria efa misy mpiahy zany ny vakodrazana dia izay ny isaorana ny fanjakana sy isaorana izay mpikarakara rehetra. Ny mozika moa dia anisan'ny singa goavana ao anatin'ny art et culture, noho izany dia mandray anjara mihitsy izahay. Hisy ny fampahafantarana ireo hetsika rehetrarehetra izay mikasika ny fête de la musique. Misy ihany koa ny seho sehatra goavana izay ho atao eto an-tokotanin'ny Bibliothèque Nationale izany. Lalan-tsaina itondran'ny Minisitera an'ilay hoe fetin'ny mozika dia hoe io andro manontolo io dia ny mozika no hibahana ny ny inona moa izany ny tontolo misy eto eto Madagasikara ka ankoatra ny zavatra mitranga eto amin'ny Bibliothèque Nationale sy ataon'ireo izay atao hoe institution efa mpikarakara ny fety amin'ny fetin'ny mozika io dia asaina ny olona rehetra izay manan-talenta amin'ny mozika hivoaka eny an-dalambe, eny amin'ny arabe hanao mozika amin'io andro io. Izay izany satria tahaka izay ny fankalazana ny fetin'ny mozika any amin'ny firenena rehetra maneran-tany dia izay fanasana ny olona hanao mozika eny an-dalambe izay no anisan'ny zava-dehibe ho atao amin'ity fetin'ny mozika indray mitoraka ity. Itony hetsika toy ny Fête de la musique itony izany no fanomezana an-dry zareo izay fahafahana miakatra an-tsehatra izay mampahafantatra an'ireo.